Koko avenareo koko daholo ny zanagasikara rehetrarehetra mbola ao ve za koa ato ihany tianareo ihany ve make-upko efa le nataoko teo ihany ty fa somary mba mombana kely tsara dia tonga soa ato amin'ny lavilavitsika mianakavy dia tonga dia atao fantany intsika fa tsy mitokotoko ny lavitra be satria ny fotoana vonjevonjena. Saika an-tany hoe tena itiavan'ny lehilahy minono vehivavy. Mahafinaritra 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 ve ilay izy inona no mahatonga lehilahy za minono fory dia tsara ho fantatry indrisy sipa tsara fantatry ny vehivavy rehetrarehetra fa ny tahantsirom-panantenana ao anatin'ny lehilahy dia avy roeny matevina be ohatran'izany na tsy indria ihany ara fa vao mahita vehivavy eny an-dalana eny izy dia tonga dia ao anatin'ny sainy voaloatra noho indrisy sao mipelipelika be tonga dia ao anatin'ny sainy roviana ary zako nihinana be midobodoboka be malodaloda be iny izay ny ao anatin'ny saina ao vao mahita vodindrindra izy mipelipelika be eny an-dalana eny na tsy vodindry fa vodin'olona mipelipelika dia ao anatin'ny sainy voaloatra mampite hilalao be izany fa tena roviana ary zako mba hanana vady ohatran'ity izay ny ao anatin'ny sainy ao saim-body ny lehilahy izay dia fitaovy tsara fantatry indrisy izany ary izay mampatonga ny lehilahy hoe tsy mifidy vehivavy iarahana izy fa izay tonga rehetra na kely na lehibe na antitra na taloha fa manaiky indry ndao izany. Ny vehivavy fotsiny no mila mba hoe tonga saina hoe mety aminahy ve ity lehilahy ity lehilahy maditra ve ity lehilahy tsy manadavady ve ity dia anjaran'ny vehivavy mandinika izay fa efa toetra ratsin'ny lehilahy rehefa hoe mahita vehivavy dia efa izay foana no anatin'ny sainy tsisy resaka afa-tsy le na hoe raha ohatra sao nareo vao mihaona vao voalohany inona kany jeren'ny lehilahy rehefa vao mihaona voalohany molotra aloha tsy molotra izy izany molotra indry petsopetsony io raha somary bebe molotra izy tonga dia anatin'ny sainy voalohany roviana ary izy fomba inona bibitiko siky raha ohatra indray zao ka hoe somary bebe nono malondalonda be tokony mba ho akaiky eto sao ataoko ondana tsara mihitsy ka raha ohatra indray ka bebe vody tena malondalonda tsara izy aloka aloha kisakisaka eto akaikiny eto ihany zako na dia ohatra voavoalohany ary nefa mody lesa mikisakisaka tena mety amiko izany dia izay foana ny teneniko andry tovovavy malagasy rehefa manao sipa indry raha lehilahy latsaky ny 5 amby 20 taona no miaraka amindry dia aza misisika indry oka aloha oka mihitsy aloha fianarana tao masakan-doha fianarana vadiana fa tsy lery mihitsy rehefa tafita indry manana asa tsara indry tsy maintsy misy foana ny anjara lahatra safidy ho andry. Ohatra moa ndrika hoe amin'izany lehibe izany nefa hoe misy olona mikaoty indry samy efa miasa nareo roa izany ange tsisy maharatsy an'izany ange efa ao anatin'ny fotoana izany fa raha mbola mpianatra aty ambany ity dia oka aloha satria eo anatin'ilay miala sakana eo mihitsy tena sarotra be ny mitaiza ny tovovavy sy ny tovolahy malagasy satria eo lasa be famaliana ny ankizy lehilahy koa tsy rehefa lasa be feo sy be famaliana ihany koa tsy miraharaha tsy misasaina izao rehetrarehetra izao dia sarotra ny mitaiza tovovavy sarotra miohatra mitaiza tovolahy dia mampalahelo nefa ny antsika ke fiainantsika rehetrarehetra iny tena hoe mijaly isika mampalahelo ka mila tonga saina izany ny tovovavy malagasy ary indrindra koa ny anareo ray aman-dreny mba mahaiza manoro mahitsy ny zanakareo satria ianareo dia manoro vilana io fanoroana vilana ataonareo io nefa mamotika ny hoavin-janakareo efa nandalo fahatanjahana ianareo dia mila mba tokony mba hoe mahalala ilay zavatra tokony atao ianareo fa tsy hoe efa nandalovanareo ilay izy dia ny eo ihany ny eo mijaly ange ilay ankizy avy eo satria ny eo ihany no tsy mety mivoatra koa gasikara satria tsisy fahalalana dia ny eo ihany ny eo. Salama mangataka torohevitra raha mba mety dia tsy variana any amin'ny vidéo lehilahy no manoratra inona kay fikafika tao fa ny anahy rehefa manao RS dia vetivety dia tonga mangataka torohevitra mba secret mba mety tsy variana amin'ny vidéo. Efa maromaro izany vidéo nataoko tany dia hoe atao ahoana izany tokony atao na tokony atao mba mety
fikafika tokony atao maresa vetivety kely dia tonga. Dia io olan'ny lehilahy io lisany maikamaika ohatran'ireny dia minenjika mpamosavy ireny lisany nefa atory rehefa vita ilay izy dia maika ho aiza. Tsisy tokony mahamaika ny lisany fa ianareo roa dia mila mivonona tsara. Eo ilay nazavako teo aloha teo. Aka ohatra anankiray ary izay tonga dia ohatra ity ohatran'ny hoe manao baolina izany. Raha hanao baolina ianao misy ny baolina dia misy ilay eto amin'ny mpiandry tsatokazo vodihazo dia misy ny eto amin'ny centre dia misy ny ery amin'ny mpitirany but dia misy ny adversaire. Dia rehefa handeha ny baolina dia lahy no mandaka baolina voaloha dia mipasipasy eo izay ilay izy vao tonga maty ery ny baolina. Ohatr'izay ihany koa ny milely. Rehefa ilely mila mifanoroka, mifanafosafo, mandro ihany koa aloha voalohany indrindra fa tsy hoe malotoloto be mifehy tsokoko. Mifanafosafo, mifindra toerana, miakatra, midina, misopirina, ny vatana ihany koa mba atao malamalama tsara izay vao miditra ilay pipita. Tsy maikamaika be fa atao miadakadana ilay izy. Tiandry ve izany piso? Ay izy izany indray ilay izy tiaka. Dia ahoana indray ilay izy mba atao ohatran'izao indray ilay izy tsara. Ay izany ilay izy tsy an'izany fa aloha indray ataoko ohatran'izao. Alors anga izany indray ny ao ambony. Ay nidiko kely izany indray ve tiandry ny dahoary mety ary. Izany ny resahana mbo fandrinao rehefa milely fa tsy hoe mona be ohatrany anaty fandriana maty ny baolina. Dia io izao inona nataonareo rehefa nataon'ny malagasy rehefa milely izany mandaka baolina ilay ery eto amin'ny baolina tsy tonga ery amin'ny but akory fa tonga eto amin'ny mandaka kely dia eto alohan'ny devoan'ilay ery eto fotsiny ilay izy maty ny baolina. Dia aiza izany kivy daholo ny mpanazatra la izay ve namany lahy koa ve fa ahoana akory anga izany ilay ery amin'ny tir au but fa ahoana ny ery amin'ny baolina indray tsy androany ilay izy. Ohatr'izay ny fanaovana lisany an'ilay kitotoa atao milely ka mba mila mamitapitaka ohatr'izay rehefa mijery baolina isika rehefa mijery olona mamitapitaka tsy mankafy be izay mihitsy mamitapitaka alefa dia rehefa maty ilay izy faly daholo ny olona. Ohatr'izay koa rehefa milely mila mamitapitaka kely, fanoroka kely dia mamitaka aloha, fanoroka kely dia miakatra ery, fanoroka kely dia mamitapitaka ohatr'izay. Izay no tokony atao. Dia mba elaela ilay izy vao tonga amin'izay fotoana izay ianareo roa miaraka manao an'izany fa tsy hoe madama matory ambony fandriana dia alefaso ary dia lahy koa izany mampiditra anazy dia vita ve izay ve izay izany dia mifamelamosina eo. Dikan'izay dia samy tsisy tia ianareo roa ka io nke ilay olana avy any amin'ny voalohany io ilay tokantranontsika malagasy miorina ao anaty afo be tsy tao anatin'ilay hoe vonona hiditra ao tokantrano no nanambady tao anatin'ny accident voaka tampy madama kely dia tsy maintsy mivady dia eo no mikorotana ny tokantrano dia lasa ralely ary lasa atao fahatany ka mba milaza foana izany tsara kokoa mba hoe olona efa anaty fahamatorana vao manao sipa mba efa lehibe dia mba miadana ianareo roa avy eo fa raha ilay zavatra any amin'ny tena zavatra tokony ilaina tokoa lasa kitotoa dia tsy mandeha amin'izay loatra anie ilay izy avy eo na ny tokantranonareo koa tsy maintsy hikorotana. Fanontaniana manaraka salut ho anareo izay mandefa salut anareo izay mandefa coucou dia coucou be daholo. Coucou misy idirany position ve rehefa anamboatra zazalahy ohatra na zazavavy tsy aritra merci d'avance mahafinaritra ny ataonareo. Dia ho an'ny hoe te hanamboatra lahy na te hanamboatra zazavavy voalohany aloha isika dia tsy tompon'ny fanapahan-kevitra fa efa voalahatra daholo ny zavatra rehetra. Ny ainana ataontsika eto ambonin'ny tany fa ny lahatra dia ny lahatra ao ambony. Ho anareo izay te hitady zazavavy, ho anareo izay te hitady zazalahy, ho anareo izay te hitady kambana, voalohany aloha ilay hoe mitady kambana aloha izany asiako resaka io dia karazo ohatra misy fianakaviana misy manakambana dada sy mama ohatra kambana
mifampiretam-po ohatra kambana dia mety ianao koa anisan'ilay mety teraka kambana, tsy mety ianao fa mety ho zokinao na ny zandrinao mampiraitam-po aminao, izay ilay kambana izay. Raha ohatra indray izao ka amin'ny hoe mety ho lasa mety ho vavy matetika, izay aloha vao remariko hoe rehefa 3 lany zanaky ny vavy matoa, lasa 3 lany zanak'ilay vavy evo, dia lasa 3 lahy hafa indray ny zanak'ilay aty amin'ny faravavy. Ka ilay izy ohatra mifandimindimby ohatran'izay ilay izy fa tsy arakaraky ny olombelona no manao anazy, fa raha tena tianareo tokoa izany ilay izy hoe izay mba te teraka zanakalahy na zanakavavy, manantona mpitsabo ianareo roa, te jereny dokotera, manao traitement, dia izay no possible hoe ho lasa ho vavy na ho lasa ho lahy zanakareo roa. Raha ohatra moa ianareo roa ka sendra hoe sarotraritra, ohatra hoe tsy mety tsy afaka miteraka madamo na hoe ny ranonaina lehilahy ohatra sarotraritra tsy mety avoan'izay, dia afaka mividy ranonaina ianareo dia atao any amin'ny madama, dia iny dokotera ihany no fanafodiny amin'izay fotoan'izay fa tsy ianareo roa. Afaka makany amin'ny dokotera ihany koa nareo hoe ohatry ny ahoana ny fotoana tokony atao, aiza ny eto ny fotoana tokony hazonana zaza, fa kosa zareo zahako milaza foana fa hoe tsy isika no tompon'ny fandaharana. Ohatran'ilay mpivady malagasy, ilay ery izao tsy nieritreritra ny hoe andeha hanambady aingana izy be voky madama kely tsy maintsy manambady na tiana na tsy tiana, izay ny lahatra satria lahy mijinja ny vokatry ny nahafafin'ny lahy, indri mijinja ny vokatry ny nahafafin-dry, izay ilay izy. Dia tsy tian'Andriamanitra hiala ilana ianareo amin'ilay zazakely satria ilay zazakely ange tsy manan-tsiny, tsy fidinao anazy ange tonga tetỳ ambony tany, sitrapon'ny olon-dehibe no nampahatonga anazy hoe tonga tetỳ ambony tany. Dia mba mila mandinika tsara isika izay vao manao zavatra, mandinika ny lafy tsara sy ny lafy ratsiny, izay vao manapa-kevitra. Kokoa mba te fasy vidéo milely be izao azafady. Ny vidéo milely dia iny aloha dia tsisy afa raha hoe fifanoroana hoe atao ahoana ny milely dia alefa eny arifa ho ampitsika vidéo mianatra ny hoe atao ahoana ny milely. Efa nisy ihany vidéo mahakasika momba lely tao aloha tao fa alefa ho averina ihany izy ohatry ny ahoana ilay milely, dia amin'izay mba mianatra tsara lisany. Bonjour, mba te hanontany zaho hoe réaction ny vehivavy raha sendra kely na fohy ny filahin'ny lahy, misy solution ve azo atao zany ary sendra lava na ngeza dia ahoana? Lava, fohy, matavy, mahia, kely, lehibe, io dia tsy hisy idiran'izay ilay izy fa ny fahaizana mankafy no zava-dehibe. Raha ohatra izao ka hoe kely ny bebidiny lahy, neniny somary lalina koa ohatra ilay izy, tsy midona arỳ amin'ny farany, tsy izay ilay izy fa inona no ataon'ny lisany voaloha? Fanoaka aloha, dia mifampitetsimolotra mba hoe mankafy ianareo roa fanaikitra kely, mifampikaoty kely, mifanafosafo kely, dia somary mialaala kely, dia misopirana kely indray dia manao ohatr'izao, izay ilay atao ao, dia somary fanenjehana tao ndraiky, dia ilay feo mba mila atao foana ilay feo, ka mankafy kilalao anie no atao ao dia mba ampiana feo ilay izy, ndao ndraiky mba hifindra ery eto indray lesy ny mety aminako, mba tiako be izany ka ataovan'izay ihany ka indriko ky, izay ilay atao ao. Fa ilay misalobona lamba be sy eo amin'ny maizina inona no atao ao? Asan'ny devoly no atao anaty maizina ao, dia tsy mahazo menamenatra. Ho an'ny mpivady ny lazaiko eto fa tsy ilay mbola misipa, raha mbola misipa dia oka aloha, tsy mahazo mipingapinga. Raha tsy te hijaly rehefa manambady dia ndana ihany no mipingapinga aloha loatra. Fa ho an'ny mpivady ny lazaiko eto mba hoe mba hankafy tsara i madama aloha satria ny lehilahy malagasy tsy mahay milalao vehivavy. Tsy haiko hoe mianatra ve lisany? Nefa lisany nge be dongo be, izay mila vehivavy be nono, izay mila vehivavy be vody, izay mila vehivavy virjina. Koa rehefa mahazo an'ireo lisany dia inona fotsiny? Inona ihany? Tsy mety indray rangahy, ndeha hitady sipa hafa indray zaho fa tsy nety ilay teo efa lany, efa dabaloaka. Iny aloha tsy maninona, fa
fa rehefa tonga eny fa 100 taona any lisany dia maniry kintana amin'izay avy eo hoe tena nanenina indray nanenina ary nariko ilay sipako taloha ilay ohatran'ny tsara fanahy be iny. Noho izany dia sainy ihany ilay izy ka tsy arakaraka n'ilay hoe lava loatra na fohy loatra na lalina loatra na marivo loatra, tsy izay ilay izy fa ny fahaizana mankafy. Izay ny zava-dehibe. Dia mila mankafy izany ianareo roa dia mety foana io na ho ela na ho aingana dia mety foana io. Ary ilay fitiavana ny zava-dehibe ry zareo. Nareo roa nge raha samy tsisy tia dia tsy mandeha io e. Lasa mifamelamosina se aingana rangahy sy neny tia koa izany fotsiny. Ratsy be izany. Na hifanoroka dia fanoroka kely dia fangarongarika kely. Te inona koa ny dikan'izany? Na ny fanosokosona eo ara lasa madikidika koa ambon'izay. Fa mbola averiko foana ity fampirafesana ity vahoaka izay. Tsy hitondra ho aiza io fampirafesana io fa hitondra any anatiny ny afo be. Dia rehefa iray mivady eo amin'ny lisany vita madama foana ange izany e. Matoa izy moa izay tsy mahavita ao anatin'ilay izy miteraka sy bevoka iny io tsy afaka manao an'izany izy e. Bevoka izy afaka manao fa tsy ilay mipelipelika mijijaka be. Fa ilay hoe rehefa ao anatin'ilay rehefa tsy miteraka intsony izy, rehefa tsy mitaiza intsony izy rehefa lehibe ny zanakareo vita madama foana io. Fa mba hajao ny vehivavy. Olombelona mitovy amin'ny lahy ihany ny vehivavy, manana nofo sy rà. Manina izy ny ampijaliana elahy. Madama ihany ange no afaka tsy afaka miala noho ny ditrany elahy. Mamilava elahy zao avy any amin'ny tany alehany elahy any. Madama miaritra amin'ny taokany elahy. Raha mandoha tampoka elahy ao an-trano, madama indray tsy maintsy mamafa an'ilay izy. Fa aiza ilay sipa kely fanomezana elahy ireny moa izy dia antsoina dia hamafa ilay loha. Dia izay, tsy afa-miala madama. Raha sendra ohatra elahy voadonan'ny tomobila tampoka na accident moto, iza ny andeha any amin'ny hopitaly? Madama tsy maintsy andeha hitotototo be ainga tena maty afaty. Tena afonjeo izy dokotera, afonjeo izy. Tena tiako izy. Tsy maintsy hipenipenina ny madama avy eo. Fa aiza ilay sipa fanomezana elahy biby isan'andro moa raha izy ny antsoina ao, izy ny asaina mahandro sakafo. Dia izay ilay izy. Tsy afa-miala madama n'inona mahazo amin'ny elahy. Noho izany omeo hasina izy fitiavana ny angatahany. Mila misaotra anazy elahy rehefa mahandro sakafo izy. Raha kamo elahy ohatra hoe eo izy izao manasa lamba eo mandeha makeny akaikiny eo fotsiny, makeo akaikiny eo elahy dia manao mazotoa ankehitriny izay nge dia efa faly madama izay fotoana izay e. Mahandro hanina kosa ohatra madama manitra be ke izany sakafony dia izany piso. Izay dia efa tian'ny vehivavy izay. Izay nge ny angatahany vehivavy amin'ny lehilahy. Raha ohatra ka sendra may tampoka ohatra ilay sakafo dia elahy nefa noana be avy any amin'izay ilainy ireny. Lety hoana koa rangahy izany sakafonareo izany nefa izao hoe rangamba sakafonareo mipamby noana be. Izay rangahy tsy tiany io. Dia lasa elahy mandeha mividy sakafo tsara tarehy ery ivelany ery, mety hoe mihinana vary mitsangana sy ny rehetra. Malahelo madama izay fotoana izay. Fa mba sainy lahy ve hoe madama amin'io sady mibaby no manasa lamba no mijery laoka. Elahy nefa aiza amin'io miandry hanina fotsiny ao an-trano. Izany ange tsy fiainana e. Tsy handeha mihitsy ny tokantrano raha izany. Dia jereo fa malahelo madama. Fa ny tokony ataon'ny lahy raha ohatra ke may tampoka ohatra izany ilay sakafo ny ataon'ny lahy dia piso. Tsy maninona piso fa mba may kely fotsiny androandro indringa reraka e. Fantatra ny fa reraka dia mba tokony mba hoe maka aina kely koa fa tsy dia hoe inona akory na izany fa tiako foana indry. Fa izaho koa tsy afaka mihinana an'io fa indry ihany fa papaniko mba mila mihinana sakafo tsaratsara. Izay no ataony elahy madama dia faly madama amin'izay. Mahazo oroka kely any daholo sy lely hariva. Izy indray nitarika ny lahy ilely avy eo. Izay ilay kilalaom-pitiavana, kolokolo-pitiavana, izay ilay angatahan'ny vehivavy amin'ny lehilahy izay mba mila manao gentle. Izany no natao hoe gentle. Tsy ilay gentle any anaty lely foana akory ny ilana lisana fa amin'ny fiainana andavanandro izay no ilaina ny lisana. Ny vehivavy dia mila mankatoa lehilahy, ny lehilahy dia mila mankatoa vehivavy ihany koa satria nareo roa no fitaovana hampandroso ny tokantranonareo roa. Dia izay ilay izy.
ka lesy tsy misy hoe ngeza loatra na be loatra zany lay bibity na fory na hoe lalina na mariva fa ny fahaizana mankafy izay ny zava-dehibe. Inona kay no atao mba ho lasa lo be, mba tsy ho lasa lo be sy perina fa sady ho kivy ilay sipako. Kela kosa tsy lalao baolina ako, mahakivy mihitsy ilay iziko. Dia ho averiko hazavaina foana fa tsy reraka foana amin'izay ilay mba mahay nareo. Elahy voalohany indrindra dia mitsinjo ny vatany elahy. Raha ohatra lahy ka misototoka be tao aloha, ahena kely ilay izy. Mifoka sigara be lahy taloha, ahena kely ilay izy. Raha ohatra lahy ka hoe manenjika izao karazana tsy matory, ity torimaso ity koa ny olona izany mila matory anatin'ny 7 ora rehefa lehibe izany, tsika efa olon-dehibe dia adiny 7 no matory. Fa raha latsak'izay elahy dia mila mijery torimaso. Raha manana olana amin'ny prostate elahy dia sarotsarotra ihany koa izay. Raha manana olana ny hernie ohatra dia sarotsarotra ihany koa izay. Mba mila mankany amin'ny dokotera dia mba mitsabo an'izay vatan'izay elahy dia mba maivamaivana koa elahy avy eo rehefa milena. Ary ny tena loza ihany koa raha miaraka amin'izao karazam-behivavy rehetrarehetra izao elahy dia io anefa reraka nandeha nankeri vatany elahy dia tsy afaka manome fafana amin'ny madama dia eo ilay olana eo. Dia mba hoe raha i madama irery miaraka amin'ny elahy dia afaka mankafy tsara ianareo roa dia mila mivonona tsara aloha ny saina, ny vatana. Dia izay no mampamety an'ilay izy. Fa raha mbola tsy vonona ianareo roa, tsy azo atao ihany koa raha ohatra hoe kamo madama na hoe tsy mazoto tsy dia terena elahy satria lasa ratsy ilay izy avy eo. Mahatonga hoe madama izay kamo dia misy zavatra mahatezitra anazy ataony elahy eo e. Ohatra izy fotsiny kamokamo fotsiny amin'ny tsisy dikany eo, matoa izay tsy mety mety hitany elahy na pirafy elahy vao teo dia tezitra izy tsy mety ilena. Na koa ohatra hitany teo ny telefona elahy nisy vehivavy niantso teo dia iny izy iny dia efa tezitra dia tsy mety ilena. Na koa ohatra hoe elahy nanao teny marary anazy, ohatra hoe nopain'ny lahy izy dia kamo be izy na elahy raha andeha invité anazy dia efa tsy mety izay raha tsy mahavita an'izany, mangarika fotsiny. Izany ange dia efa olana daholo e. Ianareo roa no lakile an'ny fivoarana dia inona no tokony atao? Miara-mirona. Tsy mety ilay izy dia tsy tonga dia manam-pempo fa no fanazavana ny mpilaminana hoe izao aky ny zavatra tsy tiako tamin'ilay izy, izao aky ny piso ny tokony natao, izao aky ny neny ny tokony natao dia vahana mpilaminana ilay izy. Izay ny vahaolana. Dia miadana ange ianareo roa e. Afaka misakambina fa mihina foana. Rehefa ohatra tonga avy any amin'ny am-piasana any ilay izy dia efa mihina kely. Elahy koa ohatra dia mamihina anazy mifanoroka kely. Afaka miadi-tsaina amin'izay zavatra izay. Manala-tsaina ange izany ry zareo. Nefa ny antsika malagasy dia tsy hay fa ohatran'ny ao an-trano raha mifangaringarika fotsiny sy ohatran'iny dia lasa ve izy teo? Filao akory angaha andeha hoany? Mampalahelo. Elahy izany raha ohatra ka hoe tiany elahy ny hijery ny ainany lahy, ny ranon'ny ainany lahy mba ho elaela vao tonga mijery vatana elahy. Vatana elahy no jerena voaloha, ahena ireo sakafo manimba vatana. Dia raha ohatra izany ka tonga ilay ranon'aina dia alaina ohatra hoe ity ilay bibity dia esorina anaty lavapoly ilay izy dia avy eo somary aolana kely ohatran'izao dia ny tanany elahy manakana ilay mipetraka eto ambony lohan'ilay lataka eto dia mihazona ilay izy ohatr'izao. Dia somary miandriandry kely manadinodino eo elahy avy eo dia rehefa avy eo moa izy tsy maintsy hoe tsy lasa ihany ilay izy dia afaka averina indray, averina ny lavapoly indray rehefa avy eo. Izay no atao. Fa ilisany raha ohatra ka hoe variana manandrabirary vehivavy etsy sy eroa dia tsy mety foana io. Bonjour tompoko, mananjanaka ve mety ranomasina tsy atahorana ny zaza ve izany? Izaho manko tia manao an'izany nefa izaho hiteraka amin'izay efa manaizana izany efa mbola masita ihany mba mila torohevitra. Raha mananjanaka ve mety ranomasina tsy atahorana amin'ny zaza ve izany? Izaho manko
dia manao izany nefa izaho hiteraka amin'izay fa manaizana nefa mbola masy ka ilay masy zareo ilay izy moa amin'ny ankapobeny vehivavy amin'ny ankapobeny ny masita efa ilain'olombelona daholo io na vehivavy na lehilahy afaka masita daholo fa kosa tsy mahasolo ny olombelona ny masita aloha hazava ny resaka na impolo ary ianao imasita eo dia tsy ahasolo olombelona izany mihitsy io fa tsara kokoa izany mipetraka izany ny fanontaniana misy fiantraikany amin'ilay zaza ve atahorana amin'ny zaza ve izany ndry izao hoe bevoka izany ndry eto izao dia masita ndry tsy tokony indry intsony izany no imasita fa ilay bibitin-dramose no ilalao amin'ny forondry eto dia mety ilay izy avy eo aoka izay ilay masita aloha satria indry efa manambady satria indry efa manaizana dia tsara kokoa izany mba hoe indrisy ramose mila mankafy ilay fitiavana satria masita tsy mahasolo olona mihitsy ilay izy olona ihany no zava-dehibe amin'izy fa tsy mahasolo olona dia raha ohatra moa ka hoe raha ho an'ny tanora izany dia afaka manao hoe indray mandeha isan'andro raha ohatra ka mihoatra an'izay dia tsy azo atao ilay izy satria manimba vatana fa mbola lazaiko ihany fa tsy mahasolo olona ny masita hoe matsiarotsiaro kely dia lasa indray aloha matsiarotsiaro kely dia lasa indray aloha inona koa ny dikan'izany fa mba tsara mba hoe rehefa hoe amin'ny fotoana hoe sendra mety hoe tsy afa-bela anga izay ihany ilay izy fa tsy tokony hoe isan'andro foana akory tsy dia tsara loatra izay coucou eny eo coucou salut ho anareo izay mandefa coucou salut dia coucou daholo salut ianao ve tena minono inona ilay izy izaho ve izany nipetrahan'ilay fanontaniana sa ianareo dia ho anareo moa izany mimetraka fanontaniana mombanahy dia isika mianakavy hifanorevitra ny ataontsika ato dia ianareo izany no mandefa ilay izy hoe ho anahy dia raha ohatra ianareo ka te hinono dia minono ny foromadama fa tsy hoe minono an'ilay anahy akory satria tsika hifanorevitra ny ataontsika eto hijery nga ianao hijery inona ilay izy somary mba ataovy betsabetsaka ilay lavalava kokoa izany ilay fanontaniana dia mba hoe azoazo kokoa ilay satria raha hoe tsy ataonareo lavalava ilay izy dia sarotra be no mandray anazy hoe ahoana ny milely iny dia efa maromaro ihany vidéo nataoko izay dia mba efa misy akoa fihetsiketsiky ataoko iny dia mba anjara liza fa aleo afanao vidéo mahakasika an'izay ihany koa dia mba hoe mahazo kokoa ny rehetrarehetra misy fanontaniana est possible de discuter avec vous oui misy fanontaniana mety ve raha misara toerana mivady asa no antony amam-bolana tsy mifankahita milamy ve ny fitiavana za aloha zareo ny vehivavy afaka ihany ny vehivavy mba hoe miaritra an'ilay izy hoe lasy ramose fa i ramose azafady betsaka ny efa hitan'ny masoko betsaka ny efa hitan'ny masoko hoe rehefa misara toerana ny mpivady na mpifankatia fotsiny ary dia tsy maintsy midingan-draba ramose fa raha ohatra ka hoe azo atao dia aleo mba hoe amin'ny mampivady mivady dia aleo miaraka foana ohatra hoe misolo toerana ramose dia afaka miaraka makany nareo roa mba hisorohana ilay tsirim-panantenana izany satria lehilahy dia eo foana ilay tsirim-panantenana ao amin'ny lehilahy mahery be ilay izy dia mba hialana amin'izay zavatra izay fa tena maro ny hitako rehefa misara toerana ny mpivady dia eo amin'izay ilay korontana satria rangahy tsy mahafeno tenany sarotra be amin'ilay lehilahy izany hoe miaina tsisy vehivavy izany fa ilay hilely foana dia nefa rehefa mba misy vehivavy eo aminazy eo manaja anazy mikarakara anazy maneho fitiavana anazy lasa indray ilay ry mikirimba mandany andro itsero tena mahagaga sady mahavariana no mahatalanjona asa ina ihany natao alisandreto kokoa ianao mba andefaso film mba alefaso izao fa efa lany charge mantsy dia film ina moa izany ilay alefa
Ka za ato raha tsisy filmako vidéo ange misy ireo zao efa maromaro vidéo anareo ao dia mba raha ohatra nareo ka te hijery vidéo dia maro ilay izy hoe na koa andefasako lien aloha fa andefasako lien dia hoe inona le vidéo tianareo jerena dia alefa amin'izay vidéo mipartageko ao. Mba mangataka torohevitra efficace hanidina vagin anaty 2 semaines azafady. Ieny ary indri raha ohatra ka tiandry hoe hidina zany ilay lavapory dia ny dokotera manao anazy. Tsy misy afa-tsy ny dokotera ihany manao anazy fa tsy vitany hoe naturel zany io. Zareo no mandidy an'ilay izy dia mitenitry hoe didina dia zairina somary atao kelikely ilay izy dia izay ilay izy vao mety. Raha ohatra ka hoe ho an'ny vehivavy manao césarienne eto amin'ny kibony atao dia iny aloha somary teritery kokoa ilay lavapory satria tsy tataka ilay izy. Ho an'ny vehivavy ilay hoe ary amin'ny lalan-jaza no mivoaka dia somary tataka ny lavapory ndry ary ambany dia somary malalaka ilay izy. Fa ny ao anatiny ao dia tadio tsara fa efa malalaka ilay izy. Dia lavapory izany fa tsy eto amin'ilay tapory eto ivelany efa malalaka ny ao na césarienne ndry na namoaka ilay izy avy ato amin'ny lalan-jaza ary dia mitovy ihany ny ao satria elastika ilay ao anatiny ao. Noho izany izaho aloha dia manohy foana hoe ilay mandidy zany eto amintsika isika malagasy mbola tsy ao ilay professionnel izany akory tsy midika hoe tsy zaza mandeha makany fa raha ohatra ka miditra amin'izay tokoa ianareo mpivady dia mila mandeha makany mba manotrona eo ramose mba mijery eo mba miverify eo satria betsabetsaka nefa ohatran'izany tsy teto fa tany amin'ny tany mandroso adino tany anatiny tany ilay telefaonina. Fomba ahoana moa izany ny hahatongavan'ny telefaonina any anatin'ny fanaovana chirurgie. Dia mba mila manotrona eo ramose mba courage ho an'ny madama ihany koa. Mila miresaka ianareo mivady koa amin'izay zavatra efa tsy hoe ndry irery akory no hiaritra trèfle eo. Dia mba mila manomana vola ihany koa izany nareo satria somary matevidevina ihany koa vola amin'izay zavatra izay. Fa io zareo mbola averiko foana na lava na fohy na lava na fohy na marivo na lalina tsy izay ilay izy fa ny fahaizana mankafy. Mila mankafy ianareo roa dia mety foana io fa tsisy an'izany. Elahy zao raha ohatra ka miandry vasika fotsiny alefa kinena eo ambony eo misy ilay izy ozaleri miandry fotsiny dia alefaso akia dia izay fotsiny fa elahy na inona fotsiny tsy izay ilay izy fa miaraka ianareo roa fampitsetsi-molotra fampilela-molotra dia somary mifanohitra kely misopirina kely dia miovaova toerana kely dia fampiresaka kely tiako be ke izany atao an'izao indray ilay izy izao indray ilay izy tiako andao indray rangahy tsika hifindretrea eto ny tsara ka aza atao mafy be fa maratra ka elahy indray koa izao indray no tiako. Mifampiresaka ohatr'izay mibitsibitsika moramora ohatr'izay ilay atao dia mety ilay izy dia mankafy ianareo roa fa raha vao tsisy izay zavatra izay dia tsy mandeha amin'izay laony ilay zavatra tokony atao. Dia io moa izany courage foana ho an'ny maman indrindra satria indrindra ilay hoe rehefa miteraka tsy maintsy hoe vatandry miova dia iny aky efa natoraly foana iny maman tsy misy olana izany hoe na dia lasa ngeza aza indrindra rehefa manambady tsisy olana izany fa efa izay ilay lalam-piainana hoe andalovantsika vehivavy tsy maninona mihitsy izany fa efa tsy maintsy andalovana ilay izy. Dia courage foana indry tsy maintsy ambony foana ny moraly. Dia izay fa mankasitraka ny rehetrarehetra dia amin'ny manaraka indray tompoko.